Masuivu Francais telpul lui samayer nu ni pertaniti afacha vem ministrin jaramba in Francais, Laurent Fabio City. Afacha yansuna ire Francais reetja itanj na manlunan metisi nirsech, fa indinja ni asafan piururun. Mangataka amin'ny ireo masovo frantsay rehetra mba hilaza amin'ireo mpiraitandrazana monina na mandalo amin'ny firenena ivelan'ny Frantsa ho mailo manoloana ny medisina asa fampiroroana. Voankasika ity afatra ity ve ireo frantsay monina eto Madagascar? Tsy ny valiny, saingy mbola mitoetra ho an'ireo frantsay monina eto kosa ny mailaka milaza ny tokony hivezivezena amin'ny alina aoriny amin'ny fitotora sasany ho fiarovana azy ireo. Eto Antananarivo, mbola mitohitohina isan'andro ny fiainan'ireo frantsay nahita ho tohina amin'ny zavananjoany HV Courtel azany rehetra. Ho azy ireo mantsy, abibinina ny fihetsika takireny. Moi oui, on peut dire que c'est un acte de barbarie. Amiko dia fihetsika fenobibina ny fihetsika takireny. Tena mafy ary manohana ny fony mandefa misy raha tandrazana aminao any novonoina nefa tsy tompona raikitra amin'izay hetsika ataon'ny mpitondra frantsay. Alors qu'il n'est pas responsable des actes du gouvernement français? Fihetsika feno abibina ary mendrika no milohana. Tena isan'ireny fihetsika tsy azo ekena mihitsy ny tahaka ireny. Feno erisetra loatra ny tontolo manodidina antsika. Atreto, tsy mbola nahazo toromarika avy amin'ny masoivo frantsay kosa ny polisy malagasy amin'ny fiarovana ireo frantsay eto amintsika. Ireto faran'izay nilaza rahateo fa mbola tsy ao anatin'ireo firenena atahorana amin'ny resaka fampiororoany Madagasikar na efa nisy azy ireo frantsay maty novonoina tamin'ny fomba feno abibina ihany koa teto amintsika toy ny tany nosy be.